Ary misy mahafatifaty an'le ty eto amin'ny tanàna eto raha zany. Ko le sipa tao ambany teo. I Volana moa ny anaran'izy teo. Bisous malalako. Efa any amin'ny boîte hono izy. Dia miaraka amin'ny sipa. Efa toa dia afaka ianao zany e. Ndao hiala. Fa hono mademoiselle, fa nareo zany tsy miaraka? Tsy miaraka amin'io aho e! Olona mandainga io. Eo e, olon-tia e! Inona mbola ataonao amin'ny volanao? Rehefa atoandro be io toa mbola midongizinao ihany ilay ty. Te hanampy anah ianao hafahako amin'izany e? Aza mi-insiste be intsony ary ny ahy hitady fihaonana aminah manokana. Zavatra tsotra kely ange izany e! Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery e, mila mitraky anao Onja mahery no atrehina tsy azo ialana Fa mila mijoro, mila miaritra ianao Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina Fa mila mahery. Sa iza nampiditra anao tato? James a! Fa James ahoana koa? Fa nareo zany tena miaraka mihitsy e? Sanatria! Tena mba tonga dia miteny hoe James no naniraka anao aty. Ary aleo angaha zany surprise ka. Dia aleo tsy hotantanina ny mpiasa rehetra rehetra za fa makamo be. Eo izany mihitsy ve sy ianao re? Tsy miteny an'izany re aho. Kay! Koa anie io mbola velona. Fa ndry zany tsy manana sipa? Mbola tsy te hieritreritra an'izany mihitsy aho zao. Tena zay vao mbola tsy nanao sipa mihitsy koa. Sarotra kosa aloha mandainga e. Rehefa manampo aho. Iza izy ko? Fa talohan'ny niasako tao. Talohan'ny nampidirana anah hiasa tato manko ny dia izay no nihaonanay farany. Dia mbola tsy nahita solo mihitsy hatramin'izao. Humm. Iza ary no eritreretinao mety hasolo ny toerana? Na dia izaho koa ary anie e! Izaho mivady izaho izany tsy mba tonga aty mihitsy mamangy aty e! Ka na misy anarany angaha moa hitako olo? Izay nge tena nisarahan'ny ray aman-dreninay mihitsiny e! Satria hono an, izaho mahantra, dia izy koa mahantra. Dia tsy mety raha izay samy mahantra ny hifanambady. Satria lasa mampikorosy fahana ny fiainan-tokantrano iray rehefa any aoriana any ilay izy. Na dia izany kosa ry kely. Nefa nareo tena mifankatia e! Sao dia mba nandalondalo koa ny anareo? Aminà aloha tsy volana izany atao hoe fitiavana izany e! Tena hoe manao tous les moyens mihitsy izy hihaonana amin-dry raha ohatra izy tena tia an-dry marina. Ohatr'izao ataoko izao, porofo. Ka rehefa ety aminy ary izany ianao e, dia teneno anah hoe inona amin'izay ilay resaka mampadi-dondana anao efa hatramin'ny ankely atoandro iny? Koa ny fitiavako an-dRiko ka moa izany zavatra kely? Sady ndry nge hoe tena tiako e! Ary alaiko vady ndry no manaiky. Fa izany hoe situation-tsika amin'izao tena grave be. Na ny resaka amin-dry ary anie izany tsy azo atao mihitsy ato e! Raha ohatra ianao ka haka vady anah dia tsy maintsy mbola miandry kely izany aloha ianao. Miandry ahoana koa? Fa za nge ry Maritza mbola mandefa trosa anao e! Fa trosa ahoana akia? Trosa ohatran'ny trosa rehetra ihany. Izay no mampatonga anah mbola miasa ato io. Mba ahaizana indray izany problème-ndry izany e! Hay tena tsy kilanao zaza. Dia inona izany mahatonga izany trosa be izany amin-dry? Hitanao, raha ny tena marina dia nanana vola be mihitsy ny ray aman-dreniko. Dia Ratsarasaka dadan'i James no nanefa anazy. Dia mandra-panonerako an'ilay trosany an, dia miasa ato aloha izaho. Hatramin'izao ve? Ie. Nefa raha ny tena tokony ho izy an, hatramin'izay fotoana niasako tato amin'ny Ratsarasaka izay, dia efa tokony ho voaonitra ilay trosa raha ohatra ka nandeha tamin'ny normal ny karamako. Mba henjana indray izany mahazo an-dry izany ka. Fa fa mety amin-dry ve aloha raha ohatra hoe za mandona ny trosanareo? Tena marina? Tena alohanao? Tiako be mihitsy izany Marija a! Fa moramora aloha ndry ka, koa dia misy maheno eo. Ko faly be loatra aho. Ka moramora hoa fa manjary loza be nge raha misy mahafantatra hoe izany resatsika izany e. Fa zao koa aloha, ezaka aloha za hamantatra hoe ohatrinona sisa ny trosan-dry any. Fa ianao zany efa manana vola hanaovana an'ilay izy e? Mbola miezaka mamantatra an'ilay izy aho aloha, dia avy eo manangom-bola tsikelikely. Fa aza matahotra ndry fa ndry tsy maintsy tafavoakako ato mihitsy. Ray aman-dreninareo mihitsy koa anie ny adala e! Zanaka ve rangahy dia ho alefa ho andevozin'ny olona aty? Mihoatra noho ny sorona mihitsy. Tsy aza-draha fotsiny. Zanany ve moa za tsy ataony amin'izay tiany hanaovana anazy? Amin'ny manaraka koa ary an! Dia aleo hitady moyen mihitsy za e ahafahan-dry mivoaka any. Za nge raha ny tokony ho izy tena efa tokony hivoaka ato mihitsy satria raha vao eo daholo ny volan-dry zareo dia efa tsisy mihinana ao anaty trano intsony ato e. Ka za aloha mbola nanam-bola tsikelikely. Fa mandrapaha aloha dia aleo tadiaviko izay moyen fomba ahafahan-dry manana fahafahana fa tsy hoe hijanona any foana koa. Inona mampatahotra an-dry? Inona no mandroso? Ka ohatran'ny sadaikatra be aho hoe ny chambre-nao aty alavitra be aty nefa ianao hiresaka amiko. Mandroso fa tsy maninona izany. Tsisy antony tokony hampatahotra an-dry anie e. Sady misy antony matoa hoe ndry no isaky mankaty fa tsy izaho no mankany. Sady sao dia misy mahafantatra hoe miaraka isika. Nga misy mahafantatra hoe miaraka isika? Asako. Za ange tsy niteniteny tamin'olona e! Sady na ny fihetsika ary tsy mampiseho mihitsy hoe miaraka aminao. Fa nga koa moa izany tsy maintsy hoe afenina be e? Tsy fantatrao manko ry Maritza fa loza be nge ny mahazo anah raha fantatry ny patron-ko aho hoe manao sipa e! Dia tokony hatoky anah zany ndry ko. Sady misy antony aho matoa za tsy mandanindany akaiky ny efitrano-ndry ihany. Aty mba tsisy maheno resatsika. Misaotra. Fa inona hoa ilay resaka tianao resahana aminah e? Za zao efa tokony hatory. Za manko raha vao tsy matory amin'ny alina dia reraka be aho rehefa any am-piasana. Nefa anie tsy manana vola hividianana fanafody mampatanjaka ohatry ny olona rehetra rehetra manankarena. Dia aty matory ko. Za ve ny hatory aty? Ka maninona? Nga moa fahadisoako raha ohatra hoe te hatory akaikin'ny malalako? Sady amin'ny atoandro tsisy fotoana resahana mihitsy dia mba androany manararaotra kely. Koa ato aminao ary ohatry ny kinaolinôly be ko. Fa misaotra ihany aloha e. Tsisy olona ni-comprendre anah tamin'ny fiainako. Fitiavana daholo ki zany a. Fa hono hoa, ianao izany tsy mandeha mivavaka? Raha za ve ry Maritza ny afaka mivavaka tsy faly be. Za ange zay efa telo volana tsy nivoaka tato e. Indray mandeha ihany aho vao mahazo mivoaka ao anatin'ny telo volana. Nefa ny tsy maintsy ampanarahana olona isaky ny mandeha. Grave indray izany e. Izany ve izao tsy henjana be? Fiainana tsisy an'Andriamanitra. Izay fiainana misy an'Andriamanitra any aloha izao mbola tsy fantako sady mbola tsy hitako. Za ary efa enim-bolana izay no nitatiko. Eny e, tsapako ihany aloha ny mahazo an-dry. Fa aza matahotra fa za hiezaka hanangom-bola dia lavitra an-dry ato. Misaotra betsaka. Fa le patron nareo koa ne tena tsy mifaditrovana mihitsy e. Ndry. Akia tsy izay mpiasa irery no mahatsapa an'izany fa ianao konko olona mandalo no mahatsapa. Eko. Fa rahoviana izany ianao no hanome an'ilay vola amoahana anà ato? Sa mbola voanangona? Mbola hiezaka be aloha. Fa aza matahotra ndry fa tsy ataoko tsinontsinona izany ny fitiavako an-dry. Sady eo ary, misy zavatra nentiko an-dry ny ato e. Inona izany? Akipilo ny maso. Tsy hahiratra. Tsara be. Misaotra betsaka. Ity ve izao tsy lafo be ny vitanana an'ity? Ko maninona moa raha lafo be ary? Ndry anie olo tiako e! Mendrika zavatra tsara fa tsy hoe zavatra fakofakon-javatra fotsiny no omena anao. Dia tena fonao anaty e! Ny foko manontolo. Sady raha nanam-bola aho dia nampiako rojo volamena iny fa iny no vitany. Nefa izao raha nangonina ny vola tokony hovidianana an'ity dia mba efa akaiky ny fahafahako tao. Eny e, izany anie marina e! Fa jereo aloha izy mahafatifaty be aloha no tiako. Ampitian'oloka foana. Saingy. Saingy maninona? Tokony na koa. Fa maninona no esorina? Ka tsy tiako hitan'ny olona tsinona. Hay marina moa. Fa eny e, efa andriny dia mba tazomina any fotsiny ny fitiavako an'ito. Fa iny ange raha bandy hafa nanome an-dry an'iny dia misy takalony e. Izany ve? Izany mihitsy ko. Fa ny anao izany tsisy takalony. Ny tena fitiavana ny volana tsisy takalony izany. Sady mahandry tantana amin'ny zavatra rehetra rehetra. Dia mba mifanaja koa. Veltiry Maritza a! Miandry olona ahoana? Aa! Nisy nahita anao nakaty e? Haiko nge fa ao lahy e. Ndana aloha misitrika atsy. Inona ity ty mitretrevatrevo ty a? Misy zavatra fenon'ilay ty mihitsy ao a. Iza izao ilay niresaka tamin'lah teo? Tsisy miresaka aminah zany aho. Mihirahira fotsiny angamba aho. Aza mandainga lesy a. Sady eo ilay ty milaza hoe matory. Zao ndraiky hoe mihirahira. Ndalina mandeha fa hoe tsisy niniana izany ato. Hola hidirako any mihitsy ka. Fa tsy asiana fanajana intsony izany izy ity e. Izany ry ity mandoa vola ato fa tsy mipetraka fotsiny. Haiko fa mandoa hofana chambre ialahy e. Fa na izany ara tsy hoe manao izay danin'ny kibon'lah fotsiny koa ialahy ato. Nataon'lah izy volana. Hay nahitako izay volana volana an'lah any. Jereo any amin'ny chambre-ny any izy ko. Ka tsy any lesy izy a! Ary sûr mihitsy aho fa ato amin'lah no misy anazy. Dalina mandeha, chambre-ko ny ato fa tsy chambre an'lah. Mba niandry izay fahatsapan-tenan'lah ihany aho hatramin'izay. Hoe mba tena akama ve elah? Hay elah namana mpamadika. Kay! Marary zany ange ry James e! Hay! Aleo izy hivoaka moramora fa aza atao an'izany a! Ary mangilina fa aza mibaikobaiko anah amin'ny zavatra ataoko a! Rehefa impiry aho miteny an'lah fa ankiziko volana. Tsy ankizy ry lahy zany izy. Ady aleo hifanatrehana eto fa tsy iza no tena sipany. Za ry tsy miraharaha an'izany e! Porofoko amin'ilay Aoka ry lahy izy. Ary ialahy nge ato amin'ny tanàna fa toa ialahy indray no miseho. Taloha aty! Kay marary ange zany ry James e! Isika. Tena milay kosa aloha ilay fikan'i Lary Marija. Ngorona e! Afa-po aho. Tena afa-po aho. Fa tiako ilay ambin'ilay volan'lah e. Fa na zany ary lesy mampalahelo le sipa ka. Miaiky aho ka. Mbola aiza le ty ny hanaovako an'iny e? Koa iza? Za le ty rehefa misy zavatra tiako zany tsy maintsy azoko a! Na inona io na inona. Zany ny atao hoe fianakaviana ara-tsara zaka. Na tsy any am-piangonana, mbola zany ny rôle e! Za aloha manaiky ihany hoe bandy misy atidoha ela e! Fa saingy ohatran'ny. Maninona? Inona indray no mampisalasala an'lah amin'izany? Sa tsy te hanao opération hiaraka amiko? Aa! Raha momba an'iny indray aloha aleo hijanona mihitsy aloha, mbola ho eritreretina be iny. Sady mbola volana aloha izao no mampieritreritra anah. Fa nga elah ty hatramin'izao dia mbola mieritreritra hiaraka amin'ny volana? Aa! Kiraha tsy inona lesy ko. Tsy mieritreritra an'izany aho fa mieritreritra ny solution hoe antsirako anazy. Dia gaga amin'lah manko. Raha za ialahy, avela any. Dia izao dia miala e. Sady tsy tiako koa ialahy raha ho tratran'i Rabaina eo a. Za moa zany naninona anazy? Inona no tokony atahorako anazy? Ka le amin'le opération mbola ho ataontsika lesy a. Eny ary e, zay zany. Ry soa tsara aloha, ampy ampy tsara ny volan'lah reny a. Ampy reto ka. Zay zany fa handeha rehefa avy eo. Ok zany e. Fa aza ela be any lah a. Mba mandalondalova ihany matetika. Sady elah sarotra antsoina be. Raha za ry ngery ty tena tokony hisolo telephone mihitsy e. Sady tena tokony amin'ilay dernier cri ireny mihitsy ko. Za ary lesy mbola tsy nividy an'izany. Million anie ity ny vidin'ireny e. Sao dia heverina fa hoe mitovy amin'ny vidina mangahazo sy vomanga ary izany. Dia maninona moa? Aza miteniteny foana hoa. Ndana miala any fa dia ialahy ity marina moa izany izao andeha ho aiza? Tena mbola tsy haiko mihitsy lesy e. Fa ahoana le? Ka mbola mila mitady bandy izay aloha ny nendanana aloha. Fa bandy ahoana le ty e? Iza izany no mba bandy akaman'lah aty amin'ny ville aty? Aa! Bandy hafa mihitsy izany. Sady tsy eto amin'ny ville koa ary le ry fa any toeran-kafa mihitsy. Dia afaka antsoina foana anefa izany lah an! Satria sendra hoe misy ilaivako an'lah tampoka. Sms lesy alefa. Ary ange ity anaty ala e! Tsisy réseau hitan'lah zany any. Na ohatra hoe rehefa afaka dia za miantso an'lah. Ay, sûr ary. Tomtomany sa ranomasom-pifaliana? Ndany ianao mandeha any. Be hoe ianao fa sao dia antsoiko vonjeo eo aho. Raisina avo moa e. Bandy ve rangahy mba efa manamby bandy? Sa inona ity ndry antsoina anah? Alika! Ao, fizomana alika be ary aloha. Andeha mandeha any hoa. Ary ataoko mahita. Vonjeo! Tsisy tafon'aretina azoko amin'ny fiainana ohatran'izao. Devoly no mahazo fafiny amin'izao fa tsy za. Aleoko maty. Teneno ihany eo fa sao efa leo miaina e. Mahefa! Mahefa! Nanino ianao? Mahefa! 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 Ma. Mahefa! Mahefa! Inona ny ataonao ao? Mpamono olona e! Mpamono olona! James. Fa inona no ataonao aty amin'ny chambre-ko aty? Ndana ianao mandeha any. Izay indray ilay tonga dia mivatravatra be a. Natory teo foana ndry. Ndana ianao mandeha fa tsisy iomanako, tara aho. Fa angaha moa ndry miasa indray? Efa amin'ny valo alina anie izao e. Amin'ny valo alina? Ie. Ko raha tsy inona ko. Tany jereo raha tsy mino. Andriamanitra ô. Ka ahoana? Mino sa tsy mino? Tena tsisy fantatro izany zavatra resahinao anahy izany. Ka za nge efa miezaka manazava amin-dry e. Dia ahoana marary be izany izao ny loha? Nisy dokotera tonga nitsabo anà izany teo? Za ihany no dokotera nitsabo an-dry teto. Tsy azoko mihitsy. Dia izay izany fantatry ny ankizy rehetra rehetra hoe narary androany? Tsisy mahafantatra an'izany e. Rehefa ny zanaky ny deba ange miteny dia tsy maintsy manaiky e. Iza ary ny hanontany an'izany eo? Dia natory teto ambony fandriana teto foana za nanomboka hatramin'ny maraina ka hatramin'izao. Ie. Tsy adinona izao ny olana amin'izany nefa. Isan'andro ndry mandeha miasa foana tsy mahalala reraka, totototo any. Dia izao mba maka aina. Mba manao repos kely. Sady mba ohatrohatr'izay ry volana a! Fa za zany na tsy miasa ary ka tsy miera dia tsy maninona e! Dia io zany mividy an'ireo fanafody ireo. Zako. Fa nga moa heveriny fa hoe tsy manam-bola aho? Izay zavatra tian-dry nge vitako daholo e! Sady sûr aho fa tsisy mahavita manome fahasambarana an-dry ankoatra anah zany. Ianao ve ny hanome fahasambarana anah? Ianao? Ieko. Ary aza mitabataba eo fa. Tsy maintsy mitabataba aho e! E! Ary izay vao tadidiko. Tika le tsy vanona nampijaly anah namotika ny fiainako ianao, ianao tsy vanona ianao e! Tsy alaina miteniteny eo ah. Avy izy eo ana eo. Ary marenina hoa. Ahoana? Vaina ve? Voaina? Non, non, non. Tsy matoky an'izany James a. Rehefa mba manambitamby an bandy an, dia mba maneke moramora. Zany foana ange le mampivadika e. Reza mipitrapitra eo fa tsy. Sa voaina? Voaina dia tena rabaina ity. Roso aloha handray an'ity an, dia avy eo ndry voaiko. Tena rabaina. Mbola aty amin'ny dezaka be aty aho e. Mety alinalina mihitsy aho vao tafody. Hum? Volana? Metimety mihitsy ne izany anadahako izany e. Nahoana ndry? Fa maninona koa ty ialahy? Nigadra tavelo ry Tsanta a! Ah! Nigadra tavelo? Fa naninona izy? Ohatran'ny zavatra rehetra ihany ko. Indraindray misy antony. Indraindray tsisy fa rehefa tonga ny anjaran-dry dia lasako. Ko raha tsy tenitenena fotsiny izy ity hoe rehefa tonga ny anjara dia lasako. Ka zany no marina ko. Tonga ny anjaran'i Tavelo. Dia mbola ho avy koa ny anjaran'lah. Mba sanatria avy kely ny vava ry Tsanta a! Za angamba ndry mpangalatra sa namono olona aho? Ko zany ko. Ny Tavelo efa andro miditra. Fa ahoana? Ka valiny ary nisy namono ony. Andrekako ko! F'inona daholo izany e? Nisy namono taiza? Izy ilay nalamaso an'i dahalo tany dia hitany tany ny fatiny. Hitany taiza? Tany an-drorony e! Ka tany an-tokotany sa tao an-tranon'ilay dahalo ko? Ohatra. Hitsikilo dahalo izy dia hiditra ao an-tranony. Tany anaty ala. Tany izany ialahy? Aa ka. Za tsy tany. Fa fitantaran'ny bandy anazy an. Nanao fotoana zany zareo tamin'io fotoana io. Dia tavela efa nitaritaritan'ny polisy indray ny hitany avy eo. Ialahy ka izany tsy tany akory. Dia tsy mino izany ndry e. Dia inona amin'izany koa izao ny lainga? Tavelo migadra sa ny vadiny maty? Ko inona koa moa ny rarahiko an'izany? Tsy iasako saina mihitsy izany. Mampieritreritra anah fotsiny hoe taiza ialahy raha tsy tany? Izany ry tsantana hoe fitahian'Andriamanitra a! Tena fitahian'Andriamanitra. Raha za niaraka tamin'i Tavelo tany tsy efa tany am-ponja ohatr'izay e! Mandainga tsy. Taiza ialahy izany? Tany amin'ny ville. Tany amin'ny ville? F'inona ilay ataonareo any e? Tokony mba tantarain'lah anah na ny sombintsombin'izany fotsiny ary. Eny e. Za ange tsy maintsy hoe tantaraina amin-dry foana e. Amin'izay koa ndry kôpy izay zavatra mety hiseho eo. Fa tany amin'ny ville aloha izay an. Dia izao no teneniko an-dry. Efa fantapantatray daholo ny lohandohan'ny mpisorona tamin'ireny fanafihana ireny. Hum. Azonareo antoka tsara izany? Maninona raha toa dia nentina tany amin'ny polisy? Nga hisambotra koa izy ity? Mila vavolombelona io, dia mila porofo koa. Mbola mila an'izany ihany ve lesy? Fetsy ange ry Tsanta ny mpanambola e! Tena fetsy. Tany amin'ny ville izany sa taty Androrona e? Efa hoe mbola tsy fantatray hoa. Fa ny zavatra sûr an, toerana anakiroa misy an'zareo. Dia tsy maintsy araha-maso daholo ireo toerana anakiroa ireo aloha. Tany Antananarivo elah zany. Ie. Sady misy zavatra nentiko andriny aho e. Zavatra inona? Akanjoko. Anoloan-dry an'ireto rebareba be ireto. Ah, dray lesy! Tena tsy kamboty loha manana an'lah ty e! Tena marina e! Dia aiza izao izany? Ato anaty kitapoko ato ko. Fa aleo akako anazy ihany fa misy zavatra koa ato dia sao dia hoe. Sao dia maninona? Sao dia hitako? Fa aiza marina aloha ialahy no mahita vola hividanana an'ireny zavatra ireny e? Ndry ho aza be question. Résultat fotsiny jerena dia zay. Ka tiako ho fantatra ko. Zay fotsiny e. Aza be question. Fa aty iziko. Fa mbola misy zavatra ilaiko anazy e. Aa. Tsy maintsy miara-mody amiko izy e. Efa haiko izany fa tsy maintsy mikandra izy rahampitso e. Calme nareo fa alohako ny karamany efa-bolana dia tsy mikandra ao aminareo izy herinandro e. Za hoa mila olona azo antoka aho Rabainina. Mila olona tsy mi-devoiler ny secret-ko aho. Sady ny anahako io ihany no fantatro hoe azo atokisana. Hum. Miezaka tonga aloha any aho e. Eny hoa, tsy maintsy henonareo eo rehefa tonga aho. Mety e. Asaivo miheno fotsiny ny mpiasa fa sendra hoe mikatona ny hotely. Zay e. Ohatr'izany ny bandy rehefa mitady fika mba te hijanona eto akaikin'ny malalany. Ary eo amin'izay aloha vaino ity vava fa tsy. Teneno amin'izay hoe. Misaotra. Tako fa mbola hitabataba ihany ary ka. Tsy hitabataba intsony aho dia tsy tsy hiteniteny n'inon'inona intsony koa. Zay ahay. Hey zaza hendry e! Vao fa voaiko ndry dia tsy mipelipelika tsony a! Izany ve ianao mba milaza hoe tia anà? Tsy tsapanao mihitsy ny fangirifiriana ato anatiko ato. Na mety hoe tsy tsapan'izay tsy iharany koa angambany. Sa fantatrao ihany nefa ny hodianao tsy fantatra fotsiny tsotra izao. Tena au contraire mihitsy. Tena reveko anie ndry e. Ndry le tsotsotra kely mihitsiny. Tsy tia rendrarendra, tsy matin-damaody. Sahirana mihitsy ny bandy vao mazaka sipa ohatran-dry zao e. Fa ny anah fotsiny ny zavatra tsy reveko mihitsy a. Fa maninona moa izany marija no manainaitra an-dry. Ka satria izy tsy be zesta ohatrinao. Sady izy koa nampanantena anah fa hanafaka anah amin'ny trosa anareo. Dia mino ve ndry fa hanatanteraka an'izany izy? Dia sady raha tena te handria koa izy maninona ndry no tsy mivonjeny? Ka ianao ve mampiasa hery ahoana izy no tsy hiaro ny vatany? Ohatr'izany daholo ange ireny mifankatia ireny e. Tiako ianà hoe foko anao na ny aiko ary nefa rehefa tonga tokoa ny tokoa trity izay apoaka. Fa ianao io koa nga moa tsy nanao toky fampanantenana ohatran'izany? Ie, fa ny anah no tanterahako daholo. Raha ohatra izao ty ndry an, dia afaka mody ato amin-dry foana an. Rehefa le taraikiraiky ireny ahako amin'ny alina dia ato amin-dry. Sady amin'izay koa mba tsy gidragidrain-drabainina any e. Ataoko daholo izay mahasambatra an-dry. Inona izao ny problème an-dry ohatra? Leo miasa ato aminareo aho. Tsy te hiasa ato intsony aho. Tsy te hatao ohatry ny entana amidy aho ka ataon'izay mandoa vola amin'izay tiany hanaovana anazy retraretra. Hay ve ze zany e. Zao an, teneno anah fotsiny ze talikidikitika ndry. K'efa hoe tsy te hiasa ato intsony aho ko. Aiza kosa e! Raha zany indray aloha dia tsy mety e! Lasa rava daholo ny fifanarahantsika. Fa ianao ary ve sahy miteny anah hoe tsy manana sipa ianao io? Manana fa tsy efa tonga nitady teo indray ve? Fa tsisy irarahin'i James an'izany koa anie e! Mbola sipa izany, mbola tsy voady. Fa ndry zao an ny ato an-trano. Dia ndry zany zao no ohatran'ny hoe vadibeako ato an-trano ato. Inona no ataonao eo ambony fandriana akao? Sady ialahy dia matory ohatr'izao foana isan'andro isan'andro. Ny antony ho hita velona. Tena malahelo an'i Lery ary Tsanta. Iny nge hoa tsy nanao ninininona e. Fa ny olona namandrika anazy nihenjana be. Fa fandrika? Sa fifandrifian-javatra? Mazava be izany ry Tsanta. Aiza nisy olona handalo fotsiny amin'izao dia higadra amin-dry? Sady ilay fatin'ny vadiny an! Faty efa ela teo. Vao hitan'ny zareo izany tavela, dia novonoiny ny vadiny. Azon-dry amin'izay mampiasa saina anao ohatran'io. Mamako fotsiny migadragadra fahatany an. Ko nga moa tsy ela ihany ara no niteny hoe vadin'i Tavelo sipan'ilay lehibe any dahalo. Dia manera sipany. Vita ny lany anazy dia vitainy ny aminy. Sady jeren-dry tsara an. Raha ho tazominy any iny, vao may hanapisa ny problème sy ny fahavalony. Nefa raha avelany an, dia matahotra izy sao dia hamadika anazy. Koa maninona raha tonga dia novonoina tany? Tonga dia nalevina ny fatiny? Dahalo anie ireny e. Izy dia raharaha an'izany amin-dry e. Izay mahafinaritra ny fony fotsiny no ataony. Na mety na tsy mety ny ataonao ety Tsy maintsy misy valiny. Na tsara na koa ratsy vitanao tety Zay nofafinao no tsinjaina. Onja mahery ny fiainana tsy maintsy sedraina fa mila mahery e mila mitraky anao.